voalohany indrindra aloha dia ny UEP Madagasikara zany dia miezaka amin'ny fampandrosoana ny firenena ary fantatra fa ny firenena ankehitriny dia manana ny programme national du développement dia ao anatin'izay programme national izay fantatra fa misy volet azo lazaina fa lehibe dia ny éducation raha ihany koa ny resaka état de droit gouvernance mazava ho azy dia hoe ny UEP Madagasikara izay manana an'izay spécialisation izay dia hiezaka amin'ny ataontsika hoe relance institutionnelle économique et sociale amin'ny Madagasikara dia fantatra fa atsika tsy mavita tena irery aloha hatreto fa tsy maintsy mila ny expertise anana amin'zareo ary zareo dia efa miodina sy nafantatra ny fiainana tany amin'ny Afrika amin'ny ankapobeny sy ny firenena hafa ka zay zany tena ilaina hoe ahoana ny azahoana ny expertise izay ananany ireto namantsika Valentin-Lambato reto ary azo lazaina fa voninahitra ho an'ny UEP Madagasikara ihany zavatra tahaka izao satria ataontsika hoe école faran'izay lehibe sy malaza indrindra eran-tany amin'ny resaka administration publique no miaraka amin'ny UEP amin'izao fotoana izao.